Miarahaba anareo mpijery rehetra any an-tokantrano any, ny tenanay no ho mankasitraka anareo ihany koa ny safidy niaraka aminay ato anatin'ity fandarana ity ary dia ny aty am-Bendohana dia efa manasa anao sahady ny tenako anapaharetana hiaraka aminay eto mandrapahatapitry ny fandarana toy ny mahazatra antsika moa dia hiresaka amin'ny seka sanina trano isika amin'ity androany ity izay efa tsy izoviana aminareo mpijery intsony mpanabe aram-pinoana izay mahafatrapo tokoa mitondra an'izay tsara ho fantatra rehetra mahakasika ny fanabeazana araka ny boky masina koroany voalaza ny finoana silamo izay. Miarahaba anao ihany koa ny tenako sheky. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Faly miarahaba anao namana madamo Asma. Ary faly manolotra ny fiarabana koa ho an'ny rehetra manaraka izao fandarana izao isan-tokantrano. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ie, raha ho ampatsahivitsika kely ny mpijery sheka tamin'ny farany teto isika dia ny resaka ny tokony hanabeazana ny zaza hitaizana azy mba hanapaharetana ka ahatonga izany hoe faharetana izany ho toetra raikitra ao aminy mba hoentiny miahy lehibe izay mbola anisan'ny laharam-pahamehana ihany koa tokony hanabeazana an'ireny zanantsika ireny. Amin'ity androany ity tsika hijery lohahevitra hafa indray, mbola misy ve laharam-pahamehana tokony hanabeazana ny zaza aorinan'izay fahalalany ny faharetana izay. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. قدوة المربين سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه أما بعد. فنلونا سكت سيفولي مديرة سيمانكاسيتك توبسيك الله إلينا هارتيك أرمانديفا ني فيتاينا فانغتان بيتاينا فمتوب الله وانلي ملالاتيك أبامنانتيك محمد إزاي موديل بانا بيلي بي نجيندا تيتوم أمبونينتان سيرو فينا كفيني آيو بانا دي آزي إن شاء الله. Zava-dehibe tsy volanintsika zany ny ahafantarantsika mpanabe ny reny sy ny ray ireo laharam-pahamehana inona zany ho beazina amin'inona ny ankizy ka ny resaka antsika eto ary ny Korany masina zany nampidina andinina anankiray io andinina io dia mitondra anarany olona mpanabe izay antsoina hoe toko fa tsy andininy Surat Luqman. Lavabe manomboka tamin'ny andininy faharoambin'ny folo atsika androana atsika amin'ny andininy fahavalambin'ny folo. Efa nitanisa atsika zavatra anankenina tamin'ny fahanto zany tsara ny hanabeazana ny ankizy mba hanana faharetana. As-sabru min ar-rahman wal ajala min ash-shaytan. Araka ny tenin'ny mpaminany hoe ny sabr, ny faharetana dia anisan'ny toetrany Lainahary. Fa kosa le tsy fananana faharetana zany dia anao zany mekameka dio dia anisan'ny toetra mampiavaka any shaitan na ilay devoly ka zany hoe zany dia tokony hanana faharetana mba afaka miaritra ndraindray anao mahita olona androany hoe andeha hividy zavatra izy rehefa hitany fa hoe misy embouteillage mbola ilatra mbola iandry fa tsy mahandry fa tonga izy avy aty oriana an'izay zay no maika voaka hitanao ny aty même le fotoana hoe hivavaka 10 minitra na 10 minitra iaino ny fampianarana mosquée zany efa tsy mahandry an'izany zany ny olona fa lava loatra faiko aloha hady fini sinisisa fa hoe tsy manana faharetana ny olona zany tsy te hiaritra tsy vita hiaritra iandry kely hoe rehefa tara kely zany ny sakafo amin'ny tokantrano tonga mampisaraka olo fivadiana zay fa manino anao tara sakafo sinisisa hitanao zany le mondialisation am'izao fotoana lasa tika hoe na dia olo tsy manana fotoana zany mipetraka tranquille izy mba mihina mitsako tsara fa maika lasa amin'izao fotoana izao fa hoe inaina marina misy lafiny ilaina hoe mba miamanao zavatra maika fa ny fananana izany faharetana zany amin'ny fiainana dia zava-dehibe ka tokony ho beazina amin'izany zany ny ankizy fony izy mbola kely ampifantarana azy tsara zany amin'ny alalan'ny tantara amin'ny alalan'ny tantaran'ireo olona tsy nanana faharetana ka ahoana ny fiafarany olona mety tantaran'ny olona tantara masina io tantaran'ireo mpaminany io tantara olona amin'izao fotoana zay omena exemple ary tsy misy zavatra fomba lehibe entina manabe mihoatra ny tantara
tantaraina amin'ny ankizy atsika androany resaka le fahafitony amin'ireo zavatra anabiazana ny ankizy dia amin'ny andiny ny fahavalo ambin'ny folo toko raiky amin'ny telopolo raha vonlaza Lokman tamin'izany nanana hoe wala tusayir khaddaka linnas wala tamshi fil ardi marahan inna allaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhur ary azahodinao ny olona ny tarehinao ary aoka ianao tsy hanitsaka ny tany amin'ny piriarihana amin'ny fivoavohana fa tsy tian'Andriamanitra tokoa ny olona manambony tena sy pirihareha zany hoe zany hitatsika amin'ity andiny masina ty zany mitaiza mananatra ny zanany ny Lokman fa hoe tsy tokony hiaviavina ka izy ny tenina nome izy ohatra hoe wala tusayru khaddak al-khadd zany le ty hatoko aza ahodinao ny olona as-su'ar amin'ny tenin arabo io aretina zany satria ny rameva lava hatoka be ka rameva zany ndraindray voan'ny aretina antsoina hoe su'ar ka tsy afaka mihodina izy fa manao ohatran'izao foana ka le olombelona izay miavina tsy tia iarabaolo izy io tsy tia fanatrika amin'ny olo izy fa mody dia nampitahainy amin'ny rameva manana aretina su'ar hoe tsy miherigny hoe zay avaratra igny tsy afaka mitoditodika izy fa manao ohatrany hitanao zany hoe nomezany ohatra ratsy mba hampiasehoany mba afatsapany le ankizy fa hoe toetra ratsy kitiny izany miavinavina ary tsy voavoa en même temps zany izy mananatra izy hoe mba tsy iavinavina ary tsy voavoa zany wala tamshi fil ardi marhan anao aza mandeha fandehanana feno fanambonimbony antena zany eto amboniny tany fa tokony mila tsotra zany ny olo satria zany toetra zany hoe zany mampianatra izy ny toetra tsara ny sy ny toetra ratsy raha vao miavinavina ny olona anankiray dia efa toetran'olona mpanambony tena le mpanambony tena zany izy hitatsika eto hoe tsy afaka hitanisa zany le Korana ny toetra tsara rehetra sy ny toetra ratsy rehetra fa ny tena ratsy indrindra angamba no lazay mintsindriny dia ampanarahintsika amin'izany zany ny toetra ratsy azonao faritana kely ve seko hoe satria somary sarotsarotra kely ty resakitsika ity hoe atao hoe miavinavina ny olona anankiray na ny zaza anankiray rehefa ahoana satria raha be resaka loatra koa ny zaza anankiray hoentiny mialehibe iny dia lasa manelingelina n'le tontolo manodidina azy zany hoe zany le toetra tsara tsy hoe izy hoe lasa be resaka be na hoe tsy miresaka mihitsy zany dia olona tsotra fa mila antonontonony zany vonalohany hitatsika fa ny ray aman-dreny mantsy zao amin'izao fotoana noho ile zava-misy iainantsika amin'izao fotoana zao na ny mpanabe any am-pianarana azy dia mananatra ny zaza hoe aza miresaka amin'ny olona tsy fantatranareo satria efa tsy haintsony ny olona ratsy amin'izao fotoana zao na hoe misy miantso eny an-dalana eny hoe ohatra hoe miravavy mianatra zany le zaza ataontsika hoe 7 taona na 10 taona enina mbola 5 taona azy hoe afinka ianao anontaniako zavatra nefa mety pakankeriny iny mety olona hoe le sanatriany zany le mpanolona reny dia biazina mihitsy ny zaza hoe aza miresadresaka amin'olona tsy fantatra na mandosira mihitsy ary rehefa misy olona miantso raha ohatra hoe tsy dia fantapantatra le olona ahoana zany manodidina an'izay zany le ray aman-dreny zany tokony anina hoe ho sary-piaro amin'izany satria hitatsika tokoa amin'izao fotoana zany misy le mangalatra ankizy eto toerana ihany fa izany eran'izao tontolo izao amin'izao fotoana zany miparitaka be zany ny famarotana zany ny organe sy ny sisa dia olo zany makankerina ankizy na manao misy asa ty dia lasa any tovavy any vonon'izy ireo dia alaina ny organe ny rein sy ny sisa dia amidy sy ny sisa mba ho mailo zany ny zaza fa kosa ny finoana islam dia mampianatra antsika zany ny mpaminany masina hoe alqsalam ala ma ta'rif wa man la ta'rif aoka ianao zany hiazoto hiarahaba i olona fantatranao indrindraindrindra fa na dia ny olona tsy fantatranao fa indrindraindrindra ny olona fantatranao fa hitatsika ny fiavonana misy olo fantatranao zao hitanao fa fulany ranonary
fa anao zany tsy tehiresaka aminy mody makala telefona anao hoe nefa anao zany ka izany toetra fiavinavonana izany hitantsika fa ny finoana islam dia nampirisika ny olona zany izay manomboka ny miaraba vonalohany no mahazo ny hasoavana lehibe. Hitantsika ny mpaminany masina tamin'ny discours de bienvenue ny mpaminany Mohamad ny olona rehetra tao Madina nisy tonga ta Medina vonalohany inona zavatra ny teneny hoe ayyuhannas afshu salam wa at'imu ta'am anareo dia aparitanareo zay ny fiarabana ny fandriam-pahalemana antakanareo ary mampinana anareo ny sakafo manome olo-mpandalo. Hitantsika amizay ka resaka fiarahamonina le io zany amin'ny finoana islam na dia ny olona iray tampo na dia olona mpiavana ka misy ady ka tsy mifandrafy izy ireo ka lasa tsy mifampiteny tsy azo atao mihoatra ny 3 andro ary ny tsaratsara ny tiatian'ny Andriamanitra biby kokoa amin'izy roa izay nanao premier pas ka ny araba ny namany vonalohany zany no itaizay antsika zany ny zanakatsika sy ny tenatsika koa zany tezana amin'izany fa izy koa androany anao zany itaizany zanakanao mba tsy iavinavina amin'ny olona nefa ianao sy ny rahavavinao na ny anadahinao zany ny aton'ny lova aoriany dadaben'reo naty zany anareo zany tsy mifampiditra trano tsy fandevina maty ny fanozina na dia ny zanakanareo mpianada sakananao anao tsy masy izy afaka miresaka amin'ny olona hafa fa amin'ny zanaka amin'ny cousin zany amin'ny rahalainy izay hoe zanaka rahavaviny mamany hoe ny reniny mihitsy no misakana azy hoe tsy mahazo miresaka amin'ny ato. Hitantsika am'izany zany hoe atsika ihany zany no mampianatra ny zanakatsika tsy iavinavina tsy iavina tsy ihavana amin'ny havana tsy tia lala fianakaviana na fihavanana nefa masina izany fihavanana izany ka ny finoana islam dia araka voalaza ny fampianaran'ny mpaminany fa hoe ny olona rehetra dia miakatra raisiny tombontsika Andriamanitra ny fivavahana na ny asasoa ny olona nanao asasoa afa-tsy olona anankiroa izay mifandrafy ka miteny tompo Andriamanitra amin'ny anjeliny Gabriel fa hoe andraso aloha avelao alohany asasoa nataony ranona sy ranona zisaka izy ireo mifanaraka mifampiavana izany tantara masina ohatran'izany izany fampianarana zany no tokony entitsika zany manabe ny zanakatsika zany hoe mba tsy olona miavina ary tsy anambony tena manodidina azy. Ie, tapitra sady ny fotoanatsika seka mbola tohizatsika izay resaka izay amin'ny fiarahantsika manaraka fa ny androany aloha dia zay no manakatona ny fiarahantsika ry mpijery ajaina rehetra any an-tokantrano any. Mankasitraka anareo naharitra ny jerenay hatramin'ny farany ankasitrahana ihany koa ireo ho namana mpiara-miasa rehetra ny teknisiana ny RVS sy ny TVS ary izay rehetra niara ny sala nafahana nanatanteraka an'izao fandarana izao. Mametraka ny veloma mandrapitafa amin'ny ora mahazatra tahaka izao amin'ny herin'ny androany indray ary. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.